ohatra ny nenina. Tantara mitohy nosoratan'ny Tony Rabearson, ho velomin'ny tapam-poroana Christophe Rabearmanana tsy resy kely. Miaraka tamin'ny Nirina sy Sofaniry. Nandray feo Sira Toljanahary, tompon'andraikitra sy mpanantotosa tapam-poroana. Ve dady efa vita homana andeha hiasy e? Efa nainga mihitsy ioko. Fa ahoana? Misy zavatra ilany lahanga? Misy resaka tena tiako atao aminao izay mihitsy ry dada. Eny nefa tsy maninona fa aleo raha rivotsika mianaka amin'ny resaka tsara. Mila fotoana malalaka koa mantsy ny resahako azy. Fa resaka inona izany Ronjaka? Aza maika renao fa ho fantatrao ihany izy raha rivo e. Ay, andao hiaraka hivoaka any raha andeha anao fa za koa mbola hijery zavatra ao ivelany ao. Aka andao ary. Ka eto ary zato resaka elahy. Za koa efa liana te hafantatra an'izany mihitsy. Fa ahoana sahady moa ry dady zany zavatra ataonao izany Tsy azoko. Fa inona ny zavatra ataoko? Fantatra daholo ange ny zavatra ataonao any ambadika any na dia afenonao amiko azy e. So sahady ianao dia miaraka amin'ny vehivavy hafa nefa vao enim-bolana monja ny nahafatesany iny. Ay ve izay zany? Sy zany? Ka inona moa ny olana amin'izay zany e? Ny renilany tsy hoe nandeha naka-rano na nitoto vary ka endrasana eto ny fiverenany. Ny tena ihany koa lehilahy ka mila namana. Tsy hain'lahy nga le hoe tsy tsara ny lehilahy raha irery. Dia mbola tsy afaka aminao ihany ty toetranao tia vehivavy ty ry dada. Noho ny fanitsakitsahanao aneny ihany ange no nitarika areti-po azy ka niafara tamin'ny fahafatesany. Mangina elahy. Ny renilany matoa azy ihany fa aza zany no anaovana vavatako zany. Rehefa tsy matahotra ihany ianao ry dada dia mba mahalala menatra an'ireo fiarahamonina manodidina antsika ireo mba ahoana moa ny fitsaran'ny olona anao raha mahafantatra izy ireo hoe miaraka amin'ny vehivavy hafa sahady ianao. Angaha efa tsy andro intsony izay nahafatesany. Sy mivavan'ny olona zany ny tiroviana no angina. Na mety ny ataon'ny lahy na tsy mety dia ireo miteny foana. Mba tena mampalahelo any toetsainao ry dada ka. Mba olon-dehibe manakaja sy manana ny maha izy azy eto amin'ny fiarahamonina ihany kanefa dia manala baraka tena amin'ny vehivavy. Asa efa tsy hitanao intsony izay anaovana an'ireto vola karamanao dia laniana amin'ny fatim-behivavy. Zao no ataoko an'lahy Ronjaka. Tsy misy olona afaka mandidy amin'izay tiako atao. Fiainako io. Volako io ka nalaniko amin'inona dia azany. Fiainany lahy sy atafitan'ny lahy atao tsara letsy Eny ary fitenenana ihany moa ny ahy iny. Anjaranao no mandinika. Atsipy ny teny eny am-pon'ny mahalala. Saingy raha misy fahavoazana ho any kosa dia aza mitaraina aty amiko aleo andefa lasintsika mianaka indray no mifamaly eto. Mandehanany mihitsy e. Mba sarotra koa letsy Ronjaka le mateo iny ka. Sa hoana hozy lahy? Njaka. Toa tsy mianao akory ka ianao ko. Ahoana ho ianao? Fa maninona ianao Ronjaka? Ohatra ny tsy ao mihitsy ny sainao androany. Manana olana ry anja. Olana? Fa misy tsy mety angaha fianaranao? Tsy zany ka. I dada reny olako e. Vao enim-bolana ange izay ry anja no nahafaty aneny dia miaraka amin'ny vehivavy hafa sahady dadanay e. Andrekako. Ary sao dia mba namany fotsiny ihany nefa fenao ny diso fihevitra e. Tsy mino an'izany ary anja. Ny dada ange iny e.
tsy mifidy tontolo andihizana ary nitoetra n'iny ihany no nahafaty any eny. Enzana koa zany ataony dadanao zany ry njakako. Dia ina zany no ataonao? Ka tena tsy hitako intsony re izay atao a. Efa niteny azy ihany aho omaly fa ny lohany ihany ny lohany. Tsisy olona afaka handidy azy amin'izay tiany atao hono. Mahirisa njaka. Adidinao foana miteny azy satria rainao foana izy na adala na endry. Ianao koa tsy ho veriny tsy ho zanany. Misaotra ki anja. Fa aleo aloha hijanona any iny resaka iny fa tia tantilivy e. Tsy tiako izany raha fantany fa aleo mba ho tsy ambaratelo-tsika sianao ihany. Kaizakaizina reo mitsamo masaka ery nge zany resaka ato zany e. Tairo mba zarazarao. Angambo le tsy misy resaka fa tsy tia fianarana ty ihany. Zay indray le resaka fianarana. Fianareo ve dia tsy mahita resaka afa-tsy zany mihitsy e. Otry, kina fotsiny moa no alehanay aty raha tsy resaka fianarana sy ny tontolony e. Sa nenao zavatra hafa? Ny anahy aloha dia tsy misy raharaiko an'izany fianarana izany fa zay fomba azahoako vola zao ny ataoko e. Tonga indray liva sy ny vola. Mialahy dia zao volo zao foana. Anga tsy fantatry lafy efa mivolana eny Andriamanitra amin'izao fotoana izao e. Mandainga izay olona milaza fa sambatra nefa tsy manana vola. Iza ity ny olona tsy mila vola zany raha mbola eto ambonin'ity tantiry bainina. Ekeko letsy zany a. Fa ny alahy ty tena efa tafahoatra loatra e. Tsy aleo ve aloha letsy mianatra tsara? Ho anareo zany fianarana zany ry bainina. Za mila vola irevena sy hanaovako fiainana dia zay. Mila manararaotra koa amin'ity fiainana mandalo ty. Mifaliry za tovy dia ny mbola tanora ozy ny soratra masina. Orsea, ahoany? dia rendrarendra sy adalana toy izany ve ny ndeha hitadiavana voly? Mba sy ho fetrany ihany fa sao amarina kady a. Aza dia miseho mompera eo le sy alarin-jaka. Ary andao hiala amin'izay fa tsy aleo lalana modina asiana olona fa tsy. Fa ianao tia marina ve ho raha fily mba tena tia Otry, fa ahoana indray ary zany fanontanianao zany e. Efa nisy fotoana nga ny lazako fa tsy tianao a. Ka izao ary raha tena tia ianao dia iny tao hipetraka any aminareo. Zany e. Ahoana tsara? Tsy laso zany. Hitanao zany tsy tia akory ianao. Sara, ka na tianao aza ngia tsy afaka ny anao an'izany mihitsy e. Fantatro tsara fa vo enim-bolana zay ny vadiko ny maty. Ko ninona? Sady na injaka koa ary tsy anaiky an'izany mihitsy. Fa iza koa zany njaka zany raha filo? Zanako lahatokana zany. Na zao fiarahantsika zao fotsiny aza ne dia efa tsy akasitrahany. Ka ny hevitrao tapahana raha fily a. Mbola ianao ny tompo-pahefana ohatrano ka tsy afaka ny any ohatra izay fanapahan-kevitrao izy. Rehefa terenao izy dia izy ny tsy anaiky eo. Tsy mety ho zany. Ay, ka rehefa tsy anaiky zany ianao dia aza manantena ny ahita ntsony. Dia afo izy dia nyzao koa ny zanaka ao atao kiboko. Sara, fa zanako ahoana? Zanakao ko zanako ahoana hoana e. Misy zanakao atao kiboko. Ary mela andehanako fa za mitazotazo eo. Oka aloha Sara. Sara, oka aloha. Ay wa? Oka aloha e. Aleo ara fa hodiniany e. Mba izay kosa no aty e. Sara koa zany. Raha fily moa ty hafa mody maro filafila kely fotsiny raindray eo. Eny e. Ary andao amin'izay no aterina mody fa mbola be ny zavatra atao. Ndao ary.
aleo a entiny hijanona Rafily ay tsy tiako mantsy raha efa akaikely ny trano ianao vo hijanona. eny ary ko fa iza koa azy io lehilahy manaty tranony eny io. Mihevitra zao izy fa tsy hitako amin'izao a. Oay, ary iny no tia ataony. To mifanoroka. Mazava zao fa miaraka amin'ny lehilahy iny. Sady tsy menatra akory amin'ity andro atoandro be ty. Eny mason'olona eny mifanoroka. Iny fatamby. Aleo andrasako eto ambaravarana eto mihitsy. Ianja, fa inona no ataonao eto ambaravarana eto? Fa izy ny lehilahy nanaty tranao teo iny. Fa nga hitanao? Fa ahoana moa aminao tsy hitako ka. Mpamosavy mandeha alina aza hono misy mahita. Mpiara-miasa amiko iny e. Taraka dia naterina. Ay mpiara-miasa dia mifanoroka. Tsingerin-taona naterahany androany dia mba niraha-bazy aretsy efa niova eo amin'ny molotra misy ny fifampiarabana rehefa misy tsingerin-taona. Mety kosako. Ary eo aloha ianao hidirako fa zambany eo ambaravarana eo ka arezany sakafo efa misary misy azy zany. Nga hono tsy efa nentin'ny ramose tany amin'ny hotely zato izy. Mangina ny vavanao ry anja. Raha izay sakafo no mampalahelo anao dia azo omena fa tsy maninona. Mifonao ambony fandrianao e. Mazotoa ianao fa za io manasota raiky eto. Fa izao ianja. Mety misy asa vaovao ataoko izay ato. Tsy mody afa klasmaly le izy. Ahoana koa zany? Fa inona le asa? Mbola tsy lazaina anao aloha zany zao hoe aleo atao surprise. Tsy azo kokoa nareo. Fa manina nefa raha lazaina fa tsy afempenina tahaka izany. Oa. Ary mandehana amin'izay teo mianatra fa sotary eo e. sy zay efa voalazako an'lahy zay e mipetraka aty ho Sara. Maninona tsara hoe ry dada. Efa hoe hipetraka aty Sara fela ve mareniny. Dia lazaiko aminao mazava tsara ihany fa tsy ekeko zany. Efa haiko hoe lafa tsy anaiky e. Saingy na tiany na tsy tiany lahy dia tsy maintsy mipetraka aty Sara. Mbola izany lohany ato dia izany mandidy. Mazava? Ry dada, fa azo ninona tany mihitsy ianao ty e. Tsy vitan'ny efa miaraka fa mbola laina hipetraka aty koa. Tena ve ry dada dia tena efa lany hienatra mihitsy a. Tena kivy aminao a. Mahazo mandeha lahy rehefa tsy mazaka e. Katsaka anaty lapoaly io izay tsy matanto mipitika. Dia sahanao koa zany mbola androaka ato noho izany vehivavinao zany. Ka rehefa tsy tiany lahy nipetrahany ato dia afaka mandeha lahy fa izy tsy miala ato zany e. Sady mba mila vehivavy koa le tsy ato a. Jereo ani raha tsy mikorotana ambony ambany ny trano e. Karaha mila vehivavy andamo-trano ianao dia mpanampy alainy e. Tsy mila an'izany ahy e. Sady ny tena marina koa efa misy zanako any ankibon'ny Sara. Andre Kakio, tena hoe ataoko adaly ianao ka ho tezitra miaraka amin'ny vehivavy dia alaina mipetraka aty mbola mananjanaka. Fa inona daholo zany ry dada? Zany zay tiako hotsolan'ny lahy zany. Eny ary izay mety aminao atao. Efa olona lehibe ianao ka mahavita mandinika tsara ny zavatra mety sy ny tsy mety. Zay koa le tsy ny tena fahendrena. Manao ny anja. Salama tsara njaka. Ianao manao Zao re salama vatana fa rera-tsaina. Vao makingery anjaka ny loza anatin'ny tady.
resaka izay mianaka omaly dia alay nipetraka any aminay hono le vehivavy miaraka aminy. lozako izany dia inona nataonao manoloana an'izany? Afaka ny anao inona moa mbola eo ambany fahefan'ny lehibe mpanao didy jadona dia manajatena ny fahendreny. ndre mampalahelo ahy ianao Rinjaka, nefa tsy hitako izay atao. Sarotra be koa izany hiditra amin'ny resaka tokantrano olona izany. Tena sambatra ianao ry antsaka, tsy mba miasa saina fa milamina tsara ery. Ianao miteny an'izany fa na neny koa aza nge tsy afaka hoe miova izany tato ato e. Izany moa Izany ve? nisy rangazena natitra azy tamin'ny fiara, sendra mivoaka kely any nahitako azy. Rehefa nisaraka zareo avy eo dia mifanoroka. Raha azoko tsara izany dia sipa mamanao le lehilahy. Izay aloha fahalalako azy nanontaniako nefa izy lazay fa hoe mpiara-miasa hono. Ka sao dia mba mpiara-miasa aminy kosa e. Mpiara-miasa Rinjaka dia mifanoroka. Tsy mpino an'izany. Tsy mampino tokoa aloha izany e. Dia mitovy olana amiko ihany izany anako. Ato efa lehibe indray reto izy vao mivoatra adalako. Hitako. Fa omba e, ohatra ny ahoana ny endrik'izany lehilahy nanatitra ny mamana izany? Tsy tazako tsara aloha fa lavidavitra e. Izy olona manana fiara maintimainty izay. Sady mahakamo koa mieritreritra an'izany ka. Eny e, tena mahakamo tokoa fa atao ahoana fa izao ny zava-misy dia hatrehana. Aleoko izay aloha fa tia tamin'ity indray. Ory Lenjaka. Ay zary le tia. Izaka! Ho avy e! Fa inona mahavarinanao ao e? Impiry amintsonotony voatonga. Dre, mbola manao zavatra ako. Fa ina ary ny ilanao ahy? Zao satria nareo tsy mianatra androany dia anjaranao daholo ny manao ny raharaha rehetrarehetra ato. Ahoana tsara? Izany e. Za ve no asainao manao ny raharaha rehetra ato? Dre, izany mihitsy. Sao dia heverinao fampiasanareo ary ihany ho anao raharaha ato. Sady izany misy koa hoe nipetrahako aty e. Lalatsiny aminao aho fa tsy mahavita manao raharaha ato izany. Andray, fa Ny fianarako aza manahirana ako. Rehefa tsy araka raha matoa ity dia makapanampy a. tsy mila an'izany ry anina fa mandany vola izany a. Ka tsy hitako izay olanao amin'izany ko. I dada ny manome ny karama ho azy fa tsy miala ny aposinao na ny ariary azy. Zao Rinjaka, aza manantena ny sakafo atoandro ato raha izany ny fandehany. Tsy anonalika akory ny ato ka omena zetsy misasatra. Na koa zao mampime amin'izany. Taolana ny fahalalana eza moa ny tsy hanomezanao sakafo ahy. Avy aty amiko. Tsara fa ato an-tranonay angenao zao e. Mbola azo atao tsara mandroaka anao ato satria tsy misy anao ato na ny kely aza. Tsy vavy efa za zao mivady ny dadanao noho izany anahy daholo zay ato mazava. Fa manana taratasy mazava manambara an'izany angaty ianao. Aza maika fa ho avy tsy ho ely izany. Amin'izay mikombona tsara io vavanao io. Fa mihevitra anao ho iza moa zato ianao e. Sa isoloky. Ka raha izany aza marina moa dia afaka anao inona? Ary lazaiko anao tsara fa tsy misy fitiavana ny dadanao ato amiko na ny kely azy. Izy manam-bola fotsiny mba iarahako aminy. Ary tangosako sy volosako tsara tsisy tavela mihitsy. Ay moa ka zany izy io. Izany no izy ka ninona. Dia efa homany teny izao foa mampanahy fa hisaraka amin'ny dady ianao. Ze fa mieritreritra ilaza amin'ny rafily nga.
dia mieritreritra ianao fa ino an'izay lazainao izy zany tiandrianina tsy mahalala ny saranga ay ve no ty ka ratsy saina be tahaka an'izany na tsara na ratsy zany no izy rianina na tsy misy tandroka tokoa ny ratsy zay filazanao azy tsy rarahako zao nataoko anao tsy manaiky mora an'izao fa mifampitadysika manomboka eto misaotra indrindra na mpahafantatra oety zay entina fa miandry ahy iray reraka voalohany eto ary lasa koa fa tsy kay nantona tamin'ny varavarana ny lohako marina kay tena marary izy zany raha tsy mivonto zany dia mangana anaty fa ngafanina sahady midona amin'ny varavarany mbola aiza re zany mba mijery lalana tsara amin'ny manaraka mangina fa maninona koa ty anao ry Sara ary nanino ty tarehanao mangana be ty zao ny ditranjanako Rafily fa ditranjanako ahoana fa nanino ny njaka ny famaly teo izay mianaka fa lasainy hoe kanvavony tsy manao noninona hono nefa velompotsiny ato ny avy eo teny finoany dia zao hitanao zao sy raha reny kosy zany mahazo amiko iny androany jaka ho avy ainganalo ty ahoana ry dada dre ary inona koa ty mampiaviavy be anao ty lohana jilampotony lava ny ivelany any aza hoentina atao amin'ity tokantrano ty mihitsy fa maninona molo ty no nyvonoly lasa raha vonotro kosa tsy namono azy zany aka dia mbola sahan'lahy ihany no mandainga jereo io mangana be amin'ny tarehany io hitany latsara io profy tsy azony lahy elana ltio dada ino tsy namono azy zany fa mbola be famaliana ihany inona ay kay marty marina mbola pina mbola mitady aleo aloha ary dada mba nazava zao tsy mila zay fanazavany lahy lasa mandeha ihany fa so dia daroako fanondroana eo dia tena mino any vehivavy mpiatsara velatsy io ve anao ry dada izy indray ny lazainy lahy fa mpiatsara velatsy lasa ho ay lahy mandeha any lasa zaza manirikiry dada Rafily ampy zay aloha izy hoany mandreraka fa zao akia mba ame vola 10 million any inona zany fa ataonao inona daholo zany vony zany Sara mba anapiako ny fianaran-janako sy anapio ny sakafo mokiseria ilamo tiako io indraindray Sara eny ary rehefa avy eo ihany dia omeko anao zany teno misaotra kia sady raha tena marina koa nge tokony mpasoratany lahako izay fananana satria efa mpivady nge tsika fa ianao kosa ve adaly adala maninona ary so dia heverinao fa mofo gasy ary izy tika ho sarasaraina fotsiny sady tsy misy mandovam-bola velona zany koa raha filo koa zany toetsy
afaka mba mihaino kely avetivety ve ianao? Tsy mbola te resaka amin'lahy mihitsy aho amin'izao e. Manirikiriny saiko ny mieritreritra ny toetra tsy miendrika nataon'ny lahy tato an-trano tato. Mbola veriko aminao ihany ry dada fa tsy namono any saravadinao zany ah. Ka naninona fotsiny ary nitarehany mangana be iny e? Mitondra tamin'ny varavarana. Zavatra tsy mitombony zany le tia. Ahoana ny loko an'izany? Ka zany ny marina e. Ianao tsy manahadiady tsara akory fa vokisa lainga dia tezitra. Sady sarangy ry dada tsy tianao zany e. Mirediredy. Ny vava mihitsy ry dada no nilazan'izany tamiko fa ianao manambola fotsiny mba irahany aminao ah. Fa inona mihitsy ny tiany lahy tao e? Ny ampisaraka anay Sara. Tsy tiako ianao ry dada hijabaka amin'iny olona mahay manafikeloka tahaka an'iny ah. Ary tsy io mihitsy no ndeha handrava ny fifankatiavantsika mianakato. Zao no toko any larin-jaka. Rehefa tsy te hipetraka ato e lahy dia malalaka ny varavarana fa aza zany amoronana an'izao atsanga tsy amanorana rehetrarehetra izao. Efa fantatro hatramin'ny voalohany angeny tsy fitiavany lahy ny Sara e. Mbola tsy tato akory izy tamin'ireny. Tena tiako ianao ry dada matoa miteny anao ah. Ary tsy hitsahatra ny teny satria raiko foana ianao. Dada, tena tsy misy lainga ny nambarako anao teo fa anjara anao ny mieritreritra. Za letsy tsy mila tenenin'izany fa mahalala ny ataoko ah. Ary lasa lahy mandeha any fa tsy mandreraka. Dia izao ve ianao ry ny fomba mahalala miditry ny trano e? Ka tsy efa nilazako moa ianao ve miasa? Ka na zany azy e. Ekeko hoe kilasy mandry fa dia tsy mba manana fotoana hitsidiana ve na dia minitra vitsy aza. Sady makamangerina iny dia za velanao rery ato e. Mila miaritra kely ianao ry anja. Asa adinonao fa ho anao daholo no antony anaovako an'izao. Eny azoko. Way, ary fananiny ty tarehanao? Tô mangana be. Nidona tamin'ny faravarana rehetra io ah. Fa nga mafana ho ny asa no midona amin'ny faravarana zato izy. Ina koa izao mampime amin'izany io. Mafy ange ho any asa e. Nefa kosa tsara karama. Reto misy vola reto ameko anao. Neny? Way e. Fa tô vola be reto izy. Za ve dia hanome zavatra kely ianao e. Zao ve ny karama raisinao anky? Fa asa tony ahoana loatra mandray toy izao sahady nefa mbola tsy nisy ray volana akory ianao ny asa e. Ahoanao inona izany e. Izay vola omeko fotsiny ampiasaina. Tô miteraka fiahinao aty tsy lazanao mazava izay tena asanao ty ka. So dia mba manaonao fonany ary ianao ty. Aza manahy amin'izany ianao. Vola madio 100 ireo. Tsy reny adala akory ka hanome vola maloto anjanako. Misaotra re. Fa neny io? Ahoana? Mampatsiahy neninona ny daty ny 17 Oktobra. 17 Oktobra? Tena tsy haiko ka. Fa misy inona amin'izany retsy? Ndray? Dia tena tsy tadidinao kosa ve? Tsy tadidiko marina e. Raha pitso ny 17 Oktobra tsy ngery-taona nahaterahako. Ay tokoa mo. Ohatra ary tena tsy tao an-tsaiko indray zaiko. Enjana akory etsy le fanadinoana ka. Dia izao ary neny ah. Saika hera aminao fa atao trano natao ny fety raha pitso satria anasany namako ah. Dia tiako koa ianao mba manatrika fa tsy miasa. Ka izay indray izao no tena tsy afaka hanatrika an'izany ary anja. Mahakamo amin'ny mpampiasa izany. Tena mahakamo mihitsy le hoe anapaka tsy asa amin'ny elan'andro be izao.
Ataovy eo aloha zay mety fa amin'ny manaraka manarika retsy a. Neny kosa zany. Ka tsy afaka andia retsy. Fa nga dia mpampiasa tsy azo ifanarahana mihitsy. Efa hoe tsy mety ho Zaho io azy zao akakanjo fotsiny de lasa. Niasa miandry aho olona betsaka mihitsy. Nanatitra an'ireny voly ireny fotsiny aho. Endray ary. Fina ny tadiavanao anazy Sara? Ina moa ny tadiavako anao Liva raha tsy afera. Misy ngany sady ny tana bandy koa efa mangididy efa tena tia handray vola misy efa elaela zay tsy nandraisan'izay a. Izao misy rabainy izay miaraka amiko amin'izao dia any aminy any mipetraka. Manamboly izany Liva, manamboly izany. Kozy ve? Ary izy tsy mametraka any amin'ny banky fa ao an-trano ao anaty vata ao daholo ny volany. Tena minay kosa zaniko. Dia inona zany nataoko amin'izany Sara? Sotry izany tafianao io trano io dia ampitahory amin'ny basy mamoaka vola. Otre, aiza no ahitako basy amin'izany? Liva fotra tsy hanao zavatra io. Reny basy kilanao reny atao hoe ampitahorana azy fotsiny. Rehefa azo ny vola basy ianao fa maiza tsara fotsiny manao sinema. Etres, asa matahotra ianao ry Sara fa haitsika izany a. Dia roviana olona atomboka tia very ty araka. Tsy miandry ela. Tsy miandry ela fa rampitso dia ny rampitso ihany. Reto tonga dia mety reto. Reto ny lakile volanao ao. Reto. Efa nataoko kopi daholo mantsy ny lakile ao. Izao ao amin'ny efitranonay vandy ihany miditra. Fa filo zany nareo no mipetraka ao e. Telo ihany izay mipetraka ao. Za dia ilay rabaina dia ilay zanany lara izay. Ka ahoana raha hoe zany no atratra ao? Aza matahotra nefa fa hidoko avy aty ivelany ny efitrano misy anazy dia tsy afaka mizana sanatriko misy ny saota. Okey, raikitra zany e. Ka omeo aty ary momba an'ilay trano sy ny misy azy. Izao ary fa eno tsara. Resaka nataonao anao ry dada. Angamony izy resaka afa-tsy ny fianaran'ny lahy tao hoe mila miezaka kely hono fa ny tsy vidinana ny noty. Andeha aloha sao taraiky raha riva miresaka tsara. Eny ary mba mahafinaritra ihany ko hoe ty ampianaran'Injaka ety a. Za moa zany ty dia tsy maintsy mandeha tongotra kely fa najanoko ery lavidavitra ery ny fiara. Ohatra misy mpamanja kely ty manatony ity zany. Aleo presady. Manao ny manja kely? Salama tompoko. Fa izaka ianao azafady? Tsy voatery hafantatra ianao ka nefa raha liana ny hafantatra ianao dia afaka miaraka tsika. Amin'ny firenao mirava dia alaiko aty. Aza medaladala rangaty a. Ataoko ahoana koa miaraka aminao? Aza mba hatoany moakia tiako be tendry e. Mba manaja ihany tena rangaty fa tsy efa lehibe toy izao vao mivoatra dala. Jereo fa nitarehanao azy efa miketrona. Ary melao ianao andehanako fahazabanana ny lalako ka. Ary eo mba ampizo kely e. Ampiadaniko be ny edriza manaiky araka amiko e. Sady nareo ankizakehitriny hoe mila an'le inona moa iPhone moa le iPhone avo lento reny fitafiana amin'le lafo vidy sy ny sisa inona ny tindry. Inona kiny dirako. Tsisy sako saina amin'izany mihitsy na kely azy. Ary melao a ianao andehanako a. Aza dino le teniko teo a. Mandra-peo ny manja kely. Zay
tia mahasolena anao avy any ry anja fa jereo fa midononao fotsiny ny ankizy raha iny. misy ho an'olona dia tsy mahay manajantena mihitsy amin'ity fiainana ity e. fa ina no mahatonga anao miteny an'izany e? Hitanao misy raha angazaina nadala tao velany tao tianony ahy e vonina any ampiadanao izy e vero fa vehivavy adala angamba ka ho voalangolangony amin'izany. lesy koa naninona raha nikena tany dia natovakana vola e peo zay miaga sy aza manampy ny fahasorena koa ianao ka be vasovaso makamo way arotrany misy votiny endrika ao e sasany disy fijery tsy diso fijery ianao ka zao ny etraketraky ny afy e tsy azoko raha tsy saina loatra mivadikely ny dady mitona tamin'ny varavarana alohany dia izay ny navadiny tany amin'ny dada hoe ny vonoko izy avy eo zandray ny voadaroka tray mba raha tsy saina koa izany raha olona dia tsy nanazava-kory ve ianao nga dada misy andaharana mihitsy e izy angeka oentin'ilay vehivavy amin'ny sangany ao an-tranonao zany ve mba ohatran'izanao ohatra re izany ranokelinao izany mbola hitanao ihany izy ndray ihany sady izy nge tsy tia ny dada koa fa vola noho ny miarahany any hoe mivavany mihitsy ny nanambara n'izany tamiko tray dia tsy fantatry dadanareo ve izany ka le vehivavy angery anja mahay manafika lena be rehefa eo masony dady sady efa nolazay koa izany fa za ndray no lazay fa hoe mandainga ho mahay resany zaka fa vadiko aloha ny resaka e avadio ary anniversaireko androany dia faly manasanao a mbola ilazany livazena matsika fa koa avy eo zany ve tsara be zany arabaina zany fa natratra ny tsingery taona misaotra dia aiza no atao mifety any aminay ka raha riva rehefa mirava dia tonga dia any dia mba tsy moto nareo fa any matory tsika raha teo tsy mianatra rapitso ko tsy anahirana amin'ny mamanao ve zany tsy ao ny eny ka tsy anatrika amin'izy fa miasa eny ary raikitra zany tsy maintsy mbola miarakely amin'ny dada ihany anefa na izany izy way sady tia tongony tia indray liva saly daholy ka iny izany vavaoajampa ohatra nitako tena mafana be mihitsy zany resaka aty zany tena misy tokoa letsy e anniversaire ny anja androany dia manasa antsika izy mba hiaraka hifety amin'ny raha alina kozy ve arabainaka izy zany ry anja misaotra liva fa volana zao dia tena ohatra tsy afaka raha fa misy asa ataoko izay ko sady vao maly mihitsy zany sy deba ny fanaraka tamin'izay tena zavady aky ry anja asa asinona no tomony andro alina asa aminay letsy zany tena tsy maintsy ataoko eny ary ary aza tezitra mo e dada resaka kely aminao aho fa misy fety ho vonjeko izay raha alina dia tsy midy ao fa mijanona any fa fety inona nefa izany anniversaire fa angaly ity dia tsy azo atao amin'ny andro atoandro izy izany ny tany ange zao efa tsy milamina ka tsy manana fotoana fa tsy raha alina izay mbola mianatra mantsy ny après-midi aleo ry izy andehanao fety raha fily fa tanora nge io e sady efa olona be koa ve dia mbola ampitaintainanao ihany eny ary dia mba mitandremo tsara rehefa ny atokantranon'olona any tsy ho anondrana any aza matahotra ianao ka misaotra ry dada zay fa lasa tsy miverina eo ntsony aho fa any dia any eny ary vao maika mampilamina ny aferandroany izany tsy aty izany zakarala aleo tonga dia antsony liva
ary ohatra nefa misy olona tafiditra ato trano ato izany. Fa firy ary izao? Efa miraika amby 10 alina. Azo antoka fefa iliva izany no ao. Aleo lofo azy ny Rafily. Rafily ah! Rafily! Va ahoana Sara? Misy inona no manaitra amin'ity andro alina be ity? Enonao tsara fa misy olona miakatra angehany tohatra an'izany. Eny tokoa. Enonao tsara. Dia iza? Aleo jereko any. Rafily! Aza mandeha any fa sao dia maty any ianao. Tsy misy resy tsy miady izany eo ry Sara. Aiza ny alalanao nampangalatra izany na olon-dratsy? Olony tanana dia aza misy miesika. Tandremo ny fiesika fa avy hatrany dia apoka koa. Avoay daholo ny vola, aingana. Fa iza koa elahy e? Iza? Dia amin'ny fomba ahoana koa ny atafidirany lahy atao trano ato? Tsy mila be fanontany iny ianao radada fa ny vola avoaka. Tsy misy vola izany aty amiko e. Diso adresy angamba elahy. Ary mitady mafy loha ingenao izany radady. Mitady fahafatesana, so dia tsy fantatrao ary fa basy angety hiatanako ty radady. Rafily meo azy any re izay tediaviny. Sa tianao ho fahateto tsika e. Anao safidy radada. Vola sa aina. Vola afaka miova hevitra mandra-pany saky 3 Isa Oa Oaka re. Oaka. Fona fa me vola ry ahy. Tiany lakile dia alay vao ao anaty vatam-badika ny fandrinao. Mba sy mijanona ihany kosa fa aza dia alaina daholo. Ay fianaiky antonoko misio belo eo. Aza alaina daholo. Ay zany tandremo any fietsika. Ary aleo tonga dia banaina miaraka amin'ity vaty ty mihitsy. Lety dia nalatsaka koa zaritavako marina. Marina tsotaditiny ty eto endriko. Aleo averina atsofoko aingana dia laso fa sao dia mahatratra ety zay radada. Tandremo mampilaza amin'ny polisy fa ny fatinao sisa raisina. Koa tsy mandrako tsy ampilaza polisy. Tadidiko elahy tamin'ilay saritavany latsaka teo. Tadidiko. Fa maninona koa nareo ry dada Sara? Ino ty mampanjomotra anareo tahaka an'izao ty? Loza angeriny zaka eo. Fa loza ahoana? Misy nanafika tato izay alina dia lasa ny any daholo ny vola. Ahoana tsara? Dada, marina ve zany? Marina lesy zany ry jaka. Lasa ny any daholo tsy misy navelany na ariary zato ary. Very alesy. Dada, inona no ataontsika amin'izany e? Tsy haiko tsony ry njaka. Tokony ampandrenesina mitandro filaminana. Tsy nisy marika kely ve hitanao mba ahafahanao mamantatra azy? Ohatra ny tadidiko kely ny endriny ka. Latsaka mantsy ny saritavany tamin'izy naka an'ilay vata. Tena azontsika amantarana azy zany. Ary mino aho fa olona tsy lavitra antsika izy matoa mba fantatra fa misy vola ampirina ato. Ka tsy aleo very izy mianaka ho lasany azy izay lasany amin'ny fomba ahoana moa no tadiavana olona ray ao anatin'ity vahoaka marobe ty. Moramorainao ery mihitsy anie izy zany ry Sara e. Satria moa vola tsy ny sasaranao ny very. Vola be nge ny lasany any e. Eno ary dada.
ohatra ny hafahafa marina angeanao zany e hafahafa maninona koa ay tsy maintsy tadiavina ny meloka na ahoana na ahoana e mila foanana ny asa ratsy fa avalim-pireneny reny tsy maninona ary fa zay ataonareo e avelako eo aloha nareo mianaka fa andeha hanokona sakafo aho dada mero za zao vao sainga hoe akavola aminao fa misy boky elaina maika izay mantsy any am-pianarana mila vidiny kinona nomeko an'lahy io e ato nga misy tsony talohan'izao koa efa nisy 10 million nomeko any Sara ahoana tsara fangaina hoe fa nanome volany Sara dia inona ny atony mbola ilany volany efa izy ary efa mipetraka ato ka satria le tsy izy mbola manana didy amin'ny zanavavy dia mila vola ay dia ianao ny anome volany dia amialomana an'izao zana-baratra rehetra izao mba sifosainana ihany le fiainana ary dada saza manadalany lohako eo fa za efa donto fahaverezam-bony ity koa mbola menomenona ny lahy eto ihany ka nareo ohatra ny vendrana mandehana ny lahy fa avela ho aloha ka saina rereto mihitsy ka ahoana amin'izay ry liva aiza daholo ny vola etres rehetra daholo ny vola fa aza matahotra ianao e fa zao kosa zaraina mitovy tsara aloha ay liva fa ahoany le vola rehetra aiza koa dia vola kely ty zao fotsiny be ny tao ka reo nge ny tao dia reo nalaiko fa tsy afaka ny amorona any tsy misy azy Sara e za kosa aloha dia tsy laza aminao mihitsy hoe efa nalaiko ny antsasaboly e mba voako indray aloha anao amin'ity indray mitorako ity fetsy ianao fa za koa mahay e inona koa ty mampiererenao eo ny vola zaraina fa azo ohatry ny adaly eo iny ary ka ity ary ny anao dia retony a ahoana milamina mety zao fa mila maily be anao ry liva ampilaza amin'ny polisy o ny rafily fa tadidiny ny endrika eo nga kena koa nge ohatry ny adaly fa iza koa raha niditra tato an-trano tato ny tombo vomitanatana be fotsiny ny fahavarana ary mikotana be nge ato zany e raha nyfahazoko an'izao dia nisy olona savazavatra tato andrekako ary tombo vono vatanisy firavaka volamena nisy nakatao zany ny firavaka tena tsisy tsony atona kely ary tsy manaky an'izao kosa Sara fa misy inona rafily mitabataba mafy be ianao trary ivelany ery ty ianao a fa iza moa no naka ny firavaka volamenako tato firavaka volamena inona rafily firavaka volamena tato anaty vata tato e tsy manaky an'izao dia za zany lazainao fanaka an'izany amin'ny fomba ahoana moa no ahafantarako fa manana firavaka volamena nareo aza maniendrikendrika rafily fa na ny fisiny zany aza tsy fantatro akory ka aiza fotsiny ao zany asa aiza no alalako n'izany Sara tsy misy olona afa-tsy ianao sy njaka nge ato amin'ity trano ity dia zay e sa everinao fa manangatra raha tompoko vavy izahay no ato trano fa za dia tsy mahafantatra an'izany ny zanakao anontaniana fa ohatra ny izy ny savasava tao njaka ve dia angalatra an'izany Sara ozy ianao firotony ireny mipetraka tato tsy nisy nangalatra na singany ray ary sady ataonjaka inona koa vola asa iny zanakao iny nge raha hifilika teny efa mihemaditra mihitsy ianao varina miasa dia tsy mahita ny atoky dia aiza ry izy amin'izao fotoana izao e asa tsy fantatro mety lasa ny varotra ny volamenanao any velany ihany angamba
mahazo amiko iny androany raha tonga eo. Izay mihitsy Rafily a. Fa izy rehefa maditra fa matsiravina. Tonga be ny mpangalatra e. Mpangalatra? Ianao ny mpangalatra fa tsy izaho. Ay, aleo ary atsoko ny dadanao dia hitantsika eo zany. Rafily a! Rafily! Angananao fa efa tonga ato ny zanakao. Jaka, iza moa no miteny an'lahy hoe alaivo daholo ny firavaka volamena tao anaty vata tao? Maninona tsara? Efa nivokisan'io ramatoa tsara vela tsy ho lainga tato indray nga ianao. Ny fanontaniako ity valiana. Fa maninona ho an'ny nalainy lahy ny firavaka? Sara vadikely ny naka azy e. Reto masoko roa reto mihitsy ny nahita fa tsy honono akory. Ndray izany toetranao ry Njaka. Dia izany indray no anlahanao ny zavatra ratsy nataonao. Sa mody endry rehefa eto Mason-Rafily? Mbola sahanao ihany ve mandainga fa tsy ianao ny naka azy. Nefa dia reto masoko roa reto mihitsy ny nahita. Dia mbola sahanao ihany mandainga rehefa eto masony dada. Tena vehivavy be tsara vela tsy. Lazao le tsy marina ry Jaka. Lazao iza ny naka azy. Efa milaza aminao ary dada fa Sara vadikelinao ny naka azy a. Lainga an'izany Rafily a. Ahoana izany Sara? Eny e, efa fantatra ohatramin'ny elany eny tsy fitiavana eo antsika dia fomba ataony mba hampisarahana antsika fotsiny izao hoe io dia mody lazainy fa zany naka an'le izy. Tsy ranomaso zao ny ilaiko ry Sara. Iza aminareo reto ny tena marina fa totra mifanilokilika fotsiny eto nareo a. Tsy manaiky an'izao ary Jaka Sara. Tsy manaiky an'izao zavatra lafo vidy be daholo angereny e. Dada, mino ahy ianao e. Zao a. Tsy hamelako izay naka an'izay na Njaka na Sara. Zay fa lasa verina eo avy eo mila mahazo valiteny fa rehefa tsy mahay mitony tena ny ray aminareo dia miara adoboka any am-ponjo any daholo. Any makasaina. Ianao ty tena mena rana mihitsy ry Sara. Fa inona mihitsy ny tanjonao ty e? Ny ampiady anazy dada? Izay indrindra. Ny ampisarabazana anareo sy izay indrindra. Ny ampisarabazana anareo sy tsetsitra ny harem-be anareo ny tiako atao raha izay ny tiana ho fantatra. Ka izay rehefa tsy baboka amin'ny rainao hoe ianao no nangalatra an'ilay firavaka dia aleo hoe arikikadra eto. Raha izany no andrasanao ilazany marina dia ipaoly andrasany. Tsy hitony tena amin'ny zavatra tsy nataoko izany mihitsy a. Aleo ifanjevo eto dia zeray tsy mahatazona ny vavany voalohany. Atao ohatran'ny faninanana izany izy ity ka zeray mivoaka mpandresy. Sady izao satria moa efa tsy misy vola intsony ato dia lasa ity mandeha nitady vola hividianana sakafo aingana. Dry fa lasa dalanga le ramatoa ty sa nivadika ato do. Za ramatoa ty tsy mahavita an'izany. Ka rehefa tsy hitady dia aza manantena ny sakafo ato e. Za nge mahita hohanina foana e. Ampiatsara ny vidin'ny volamena ny dadanao vao niraisiko teo. Manaiky anao ahy. Tsy maintsy manaiky koa ka. Nefa ale teo anatin'ny olo kelinao io fa tanty diaviny tongotra ao ty. Raha mbola eto dia tsy misy marina izay tsy hisy eo. Saingy fisaka tokoa ny marina ka saro-tadiavina. Raiko no mampalahelo ahy. Ndry toa mitady ho resy anaty sahady ry tony. Aza mbola kivy aloha ny dia volako lava ny kilanao mbola vela. Ary atao tonga any potsofony any tsara fa tsy misy sana zany atao kiviko.
lay atotra moram-piasonina tsy tapitra ve zavatra tiana olona zainy e? olona mitadinako misaotra indrindranao araha fa voaray ny afatra e. Voarayako feo amin'ity findayako ty avokoa ny zavatra nolazainy ny vavanao teo. Ary izay mieritreritra ny andositra fa efa eo ampelantanako no momba anao. andraitrako eo ary tena fetsy be le adaly ty tsy hitako akory ny nandraisana ny finday iny meo aty angana iny Ary anantonao aiza meo aty iny hoa raha niaka ny tety amiko ny tanjonao dia hiala mainy eto ianao a. Eny efa ampelantanantsako ty. toko ahoana tokoa moa izany no anolozany ty hitako ny hevitra aleo moto manakaiky varavarana dia le hiditranao no alaina avy hatrany dia daroako mba zanoko Tady andositra nga izany no manakaiky varavarana inona ianao ny kay tena voadaroka mafy tsy izany fa tanako ny vo ary mipitika anakakely fonday teo loza fifiny amin'ny sady movanazy a manana herikimia zany eo aty iny kay marary voliko faza sotonina le adalabe ty a matya ka zao ny sazanao raha matoty a areo manaraka aty fa ifantorako aty apotitra ny farafara tsy tia n'androany tsy afaka mikofoka tsony a be taino mafy be vatako ny sady sotonina ny voliko zao mifatotra eto ianao androany ao aloha mafisina tsara zay azahetsiketsika raha matoty a ao ty tanana mipelipelika ty koa zay tsy afa mataizatsony ary aleo tapenana amin'reto skotsy reto mba tsy menimeny ny ty vavy ao angany eo ianao miandry ny fiverena ny dada famozotra makaizy ty lalatsika ty ry anja ka efa hoe hiarakakany le kahe fizika any amin'ny jaka ho atsika fa ahoana koa ary ianao zany fa rehefa io aloha otrany otra mangamanga aloha io ve e fa inona koa zao mahataitra anao amin'izany ka tsy maninona ka tena marina tsy le trano dafiako iny ty fa ahoana ary zao e sanatry ve ka ary iny ty mahalasa sainanao eo e tongotsika mandeha any ianao ihany mahakany fa iandrasako oty ry anjaka mivatika na raha tampoka teo koa nilokako mangoko tsy misy an'izany fa ndaoka ngara mijanona eo ianao dia ho sitrana ndao aingy ana oka re ry anja ndao ary aza sotosotomina be tahaka zao moa za fa maharary ianao ry dada efa nataoko tsara fatotrato mihitsy izy io izy io aleo isoroko ny tapombavany le raha matotsy vaniny ty eniko daholo ange ny zavatra voalazanao tao tanatin'ity finday ity e aika ianao ny tena ratsy fa tsy njaka akory saka manafika io zanako fotsiny voendrikendrika mifona raha fily mifona ninone mifona raha vita amin'ny fifonana fotsiny raha matoty iny eloka vita tsy ny fahaizana daholo mpanao ratsy a zao dia zao a dia iantso polisy oaka re raha fily a
mbola manana tity amin'ny zanako nge tsy rarako e ataoko aza zanako asa tsy fantatro a raha nsaina an'izany ianao naninona raha teny am-piandohana dia nihevitra an'izay mety ho vokany nenina raha matoty tsy ao alohan'anatra fa aorinan-datsa misy olona za fa aleo aloha jereko e dre ve anja sy liva e mandro soa andao liva lao ary maninona koa ty liva no tazoma be tahaka an'io ry anja ka mitady sy andeha iziko otry azo taoneny fa maninona ty neny dia maninona koa no mifatotra eo eny afangary reninao sarary anja ka io ange le reny keliko ny tantaraiko anao hoe mpandroba sy ratsy saina be ato aminay e tratra izy io dia zay no namatorako azy eo anzeriny tsy napoziko mifona re anako mifony e miaso anao neny atony nanaovako azao mangina teo ianao e olaza fa mitsirariny nomenao a dia aso moto hoe asa kilasy mandrika izao nataonao fa onarin-jaka izy ty rangaty izy no raiko ka io koa ny le rangana natana tany am-pianaran'andre mandeha iny e io le laza fa ty dady aingan'le zany tsisy an'izany ay dia mbola tsy afaka aminao ihany koa ty toetra ratsy ty ianjavy no adalainao mba mieritrereta rery dada fa tovavy kely mitovy taona amin'ny zanakao ange io e ay tena nadalainao tany koa zany zanako rafily tena tsy lambotandala vavy tsisy ilananao mihitsy tsy zany zao ny olany mba anjarako le zao manontany hoe izy le zalahy ty ilivy io e namanay izy fa tsy elahy vely ty ny nanafika ny tranoko tamin'ile ndray alina iny a tadidiko tsara mantsy ny endrika elana dia mody miafikafinao ambadika io vehivavy io azy elahy tonga tsy natsony elahy ty ka tsy avelako eto raha tsy milaza ny olona naniraka ny lahy anga tena mifona retoko mifony sara ihany ingeny na niraka nanafika anareo e izy nanome lakileo maninona tsara ay ka mbola isara ihany sady efa mangalatra ny mbola maniraka olona hanafika koa hitako ange anao no hafafa tamin'izay sy nitsaka hoe ampilaza polisy e mijadro nareo ny fantatro hoe mijadro any amponjany makasaina neny fa tena hoana loatra e ianao daholo mifotro sao rehetra zao amin'izay indray liva tena namanakaiko miara-miasa aminao neny koa ve ka elary liva ny nanafika tato aminay e efa impiry moa ny laza tamin'lahy fa mamarina kady io fitiavam-bola diso tafa oatra io zao ny vokany ary io kay le asa nataolona tamin'ny aniverserany anja dia volanay daholo koa no mitondra lahanay tany amin'ny restaurant tena mifona lesirynjaka mifony nentin'ny fitiavam-bola loatra tsy napozika ihany koa hoe mamany andro sarah dia dadany lany batikeliny za aloha dia tsy manaiky e efa miomana fa iantso polisy a iny rariny ianao vonina ny baby ny eloka nataoko raha tsy vita tokoa zary lasa honenina ary ankehitriny dia lasa mandifotra difotry ny nenina ankehitriny allo commissaire efa tratrato daholo le olon-dratsy fa nareo sisany andrasana dia ty aponja sisany ny afarako zao fifarana rehefa ty vola sy arena loatra fa maninona ary any tsy mba nainy olona tamin'izay keliko nananako fa tsy nanao ratsy oatra izao e
dia mba nanao izay anja lasa mankahala tanteraka le zanako. Eny rariny azy fa mba tsy napozokoa ilay fionana farany teo iny. Aika mifankafantatra daholo izay rehetra fa tsoko daholo izao e. Raha mba tsy nandevozony vola sy arena mantsy tsy ny afara tamin'otro ny enina sisa mitangorona atao ka zary lasa mandifotra. Izao angamba natao hoe difotry ny nenina. Cool FM nanolotra ao anao difotry ny nenina. tantara mitoy nosoratany Tony Rabearson, hovelomin'ny tapam-poroana Christophe Rabearmanana sy Resikely, miaraka tamin'ny Irina sy Sofaniry. nandray feo Sira Toljanahary, tompon'andraikitra sy mpanantotosa tapam-poroana.